Genesisy toko fahavalo amby 20. Ary Isaka nampaka an'i Jakoba ka nitso-drano azy ary namepetra azy hoe, Aza maka vady avy amin'ny zanakavavin'ny Kananita ianao. Miaingà ka mankanesa any Mesopotamia any amin'ny tranon'i Betoela rain-dreninao. Dia makà vady any, avy amin'ny zanakavavin'i Labana anadahin-dreninao. Ary Andriamanitra Tsitoha anie hitaha anao ka hahamaro fara anao sy hampitombo anao, mba ho tonga firenena maro ianao. Ary homeny anao anie ny fitahiana an'i Abrahama, dia ho anao sy ny taranakao koa, mba handovanao ny tany fivahinianao izay efa nomen'Andriamanitra an'i Abrahama. Ary Isaka nampandeha an'i Jakoba, ka dia lasa izy nankany Mesopotamia, ho any amin'i Labana, zanak'i Betoela Syriana, anadahin-dRebeka renin'i Jakoba sy Esao. Ary nony hitan'i Esao fa Isaka efa nitso-drano an'i Jakoba, ka efa nampandeha azy ho any Mesopotamia haka vady any, ary nitso-drano azy sady namepetra azy hoe, Aza maka vady avy amin'ny zanakavavin'ny Kananita ianao. Koa Jakoba efa nanaraka ny tenin'ny rainy aman-dreniny, ka lasa nankany Mesopotamia. Ary hitan'i Esao fa efa ratsy teo imason'i Isaka rainy ny zanakavavin'ny Kananita, dia lasa i Esao nankany amin'i Ismaela ka naka an'i Mahalota zanakavavin'i Ismaela, zanak'i Abrahama sady anabavin'i Nebaiota ho vadiny, ho fanampin'ny vady izay nananany. Ny nisehoan'Andriamanitra tamin'i Jakoba tao Betela. Dia nivoaka avy tany Beri-sheba Jakoba ka nankany Harana. Ary tonga teo amin'ny fitoerana anankiray izy ka nandry teo ny local. satria efa maty ny masoandro. Dia naka vato tamin'izany fitoerana izany izy ka nataony ondana dia nandry teo izy. Ary nanonofy izy, ka indro nisy tohatra niorina tamin'ny tany, ka nipaka tamin'ny lanitra ny lohany, ary indreo nisy anjelin'Andriamanitra niakatra sy nidina teo aminy. Ary indro Jehovah niseho teo amboniny ka nanao hoe, Izaho no Jehovah, Andriamanitr'i Abrahama rainao sy Andriamanitr'i Isaka. Ny tany izay andrianao dia homeko anao sy ny taranakao. Ary ny taranakao ho be tahaka ny vovoka amin'ny tany. Dia hiely any andrefana sy any atsinanana ary any avaratra sy any antsimo ianao, ary aminao sy ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ary indro, Izaho momba anao, ka hiaro anao amin'izay lalan-kalehanao rehetra, ary hampody anao indray ho amin'ity tany ity. Fa tsy handao anao Aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Ary Jakoba nahatsiaro tamin'ny torimasony, dia nanao hoe, Ato amin'ity fitoerana ity tokoa Jehovah, fa izaho no tsy nahalala. Dia raiki-tahotra izy ka nanao hoe, Endrey, mahatahotra ity fitoerana ity! Tsy hafa ity, fa tranon'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra. Ary nifoha maraina koa Jakoba, dia naka ilay vato izay nataony ondana ka nanorina azy ho tsangambato, dia nampidina diloilo teo aminy. Ary ny anaran'izany fitoerana izany dia nataony hoe Betela. fa Lozy no anaran'ilay tanàna tany aloha. Dia nivoaka Jakoba ka nanao hoe, Raha homba ahy Andriamanitra ka hiaro ahy amin'izao lalana alehako izao, ary hanome ahy mofo hohaniko sy lamba hitafiako, Ka ho tafaverina soamatsara any amin'ny tranon'ny raiko aho, dia Jehovah no ho Andriamanitro, ary ity vato izay naoriko ho tsangambato ity ho tranon'Andriamanitra, ary izay rehetra omenao ahy dia homeko anao tokoa ny ampahafolony.